atolotry ny radio Don Bosco ho anareo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe ady amin'ny fahafatesana. Nosoratany marina Toindravo ho velomin'ny Rakoto, Faly, Anjariliva, Oly. Nandray feo sy Nana Tondosa, Tovorazana Mamonjy sy Oloso. Ndry, fa angana lalaka amin'ny lalana no tonga sady anoko. Ie. Ohatray, ary tomany angainao zany ka? Reradreraka fotsiny Ko maninona nefa raha mitsotsotra any am-pandriny jeloanao zay toy izay takoky eto amin'ny mangatsika eto fotsiny. Efa hiakatra mihitsy azo ka, maka-rivotra kely fotsiny. Ay, ary moa, nanao ahoana ny dianao tany amin'ny dokotera? Ondray, iando fa misy inona fa inona no lazain'ny dokotera anao ka? Oma miadana hono mahazo ary soloa. Oma miadana? Zany hony. Zany ve mampitomany anao ohatran'izao hoe angamo zany tsy azo tranona ka? Ohatray, ahoana ry ando a? Efa mianaka manerana ny trano zanako ny le izy. De maninona? Fantatrao tsara ny valin'izany fanontanianao zany ary solofo a. Izay mahafinaritra sisa no any sisa azo atao hony. Dokotera tsy mahay ninina koa zany ka. Izy natao anirina indray ve rangano mampivandravantra? Inona zao ny antony tenenana zany amin'ny mararika? Mba iomanantsika. Iomanana amin'inona ry ando a? Amin'ny hafaty anao? Ie. Mety ho eritaona latsaka na mahery kely eo inge hony sisa ny havelomako. Mahanginy anao hoe tenao koa de manaiky an'izany. Ka inona ary ozy izy ianao no tokony ataoko e? Ndray aky. Aza mitomany ohatran'izao aloha ndry fa mbola tsy maty nge ho ahy. Tsy azoko nge ny antony mahatonga ndry tono ohatran'izao mitantaran'izany. Efa betsaka ankizy ranomasina latsako izay a. Sady tsy tiako raha zao sahady de efa vesatra ho anareo e. De iza tsony akiny mba hitaranako raha tsy atsony ndry a. Iza mba nampy a? Izy telo mianaka ka. Tsy tovy mihitsy zany e. Fantatra nge zany ary fary fa mila matanjaka koa ndry. Na hoela na hoaingana koa nge de tsy maintsy andeha e. Eny, fa tsy hoe afaka heritaona. Zara ndry aza mba misy heritaona fa tsy hoe raha pitsona zao de zaoko. De ahoana ki Osilofo? Mampalahelo aky le vadiko a. Tsy mety manaiky mihitsy ny sainy. Mijery dokotera hafa hono zaiko. Ary sao de mba diso tokoa ki le dokotera nale Andria? Ndry koa zany. Solofo aza efa tsy hitsy anaovana azy ko ndry koa ty vao mainka manampitrotraka. Ka tsy diso kosa ny fanamariana natony e. Hôpitaly lehibe indrindra eto Antananarivo nge kiny nandehanako fa tsy hoe dokotera teny amin'ny Sistosy ka ahinanao foana e. Fa iza moa no miteny amindry fa ny dokotera eny amin'ny hôpitaly be de tsy mba manao foana, indrindra fa hôpitaly Mpanjakana. Mariny zany saingy tsy mino hoe diso izy. Fa maninona ary ndry ny manao mangiditsy andramana ohatran'izany e. Azo ndry an-tsaina ve fa amin'ny heritaona ohatran'izao zany ndry de tsy ahita azy dasy Isilofo ary zasy ireo olona akaiky andry rehetra. Mifoka sigara nga ianao io ry Mano? Fa ahoana? Nahitako potika sigara tao anatin'ny paosiny kitapinao. Kitapoko? Fa ngany sasany iny ny kitapoko e. Aza hodina ndresaka ary Mano fa valio ny fanontaniako. Ka tsy mifoka sigara ary niny a. Nareo koa ranga tokony mba miteny rehefa mikitikika ny zavatra fa tsy inona zao ny etoko rapitso. Andray zany mba fankasitrahanao ry Mano. Zaza mba manolo tena ny anasan'ny kitapinao. Tadio fa tsy ny olona rehetra nge ny manana reny manao an'izany e. Zany tsy hoe tsy mankasitraka e. Fa tokony mba niteny tamiko melo fotsiny niny. Amin'izay mba hahafahanao manala ny potika sigara sy ny kapoty tao anatiny. Hitanareo amin'izany ara ny vokadratsiny le mikidikitika zavatra olona mahita ny tsy fahita. Amin'ny manaraka ny zavatra ao avelako ho tandalerina any. Za indray neny le mandray tsaraisina. De enao mpanodidresaka. Ka tsy mifoka sigara aho a. Ka ahoana ary nahatonga ireny potika sigara reny tao anatin'ny kitapinao e? Potika sigara ny joary reny neny a. Nindraha mitondrana solosaina iny kitapo iny. Adiniko tany elaela de nampiasainy lery. Zany ny marina? Tsy mandainga amiko ianao io? Zany re marina ary neny a. Ka le kapoty ka. Nisy nanome teny Analakely iny. Ono a?
efa niresaka tamin'ny manonga ianao fa hoana ry ando a no everiko fa izany ange niresaka ro mianaka tamin'ny maraina kosa ay ve zavatra fa mihitsy nresahanaiko ka ro viny ianao no mieritreritra niresaka aminy ariko tsy fantatro iando a mbola manantena ny ositrany ianao tsy andainga aminao ary solofo fa rehefa mijery anjanako nareo moa zany de mandalo andohako ihany zany na de tsy zato isan-jato aza ka raha manana an'izany eritreritra zany ihany ianao ry ando a tsy hailoanao ve mba miala nenina any amin'ilay niresahako sa efa mahita vaolana hafa ianao ka ny sakafoko zao no efa mboariko sakafo eny moa indraindray ary ando te alay-panahy eritreritra mihitsy fa zaranao raha nisy an'io aretin'io mba handaozanao anaika andray ry solofo izanyko fa manino ianao no miteny an'izany ka tsy hitako tohatra ny manaiky izay nolazain'ny dokotera fotsiny ianao Ka tsy inona mieritreritra ny ala nenina kory tsy hitako re ry ando a tsy teo any amin'ny mpanao fanafody gasy ary solofo tsy mpanao fanafody gasy ane zany sa aiza raha ny tianao alehary tsy te andany lany volany tsy misy dikany ary solofo mandany lany volany tsy misy dikany ahoana ry ando a sady na mandany vola aza ane raha izay ve no ahitana fahasitranana inona ny olana re ny volany efitady ry ando ianao ihany no mpiteny any zany jereo ro zanako reo zaka ny sainao ve ny mieritreritra fa afaka volana vitsy ireo de hokamboty ary ka okary solofo ka izany no izy ry ando marina izany azavady fa tia tena loatra teo andahorintsika ho any amin'izany mpitsabo hitanao zany za koa anontany olona de teneniko anao ihany ny toyany ary inona ke reto davango be dehibe reto rano isasako akireo fa nga tapaka ny rano ty aminareo ko manino ndry no misasa amin'ny tavoangy sa misy fanafody reo ie misy fanafody akireo ay de manao ondry izao tsy mbola tena hitako aloha zay vokany zay ao aloha ao tsy fantatro fa taizonareo no nandeha teny ambany kely ny tranontsika taloha no everiko fa tsy nazotony ho any amin'ireny mpitsabo reny eny ndry tsy nazoto mihitsy afa zany hoe nampalahelo loatra le vadiko sady le mpitsabo koa ngiky ka mampiasa baiboly zany mitsaraka ilay neritreretiko mihitsy ny zavatra ataony fa ahoana ke mba tantarao hoe izy aloha mitsotra ny any amin'ny dokotera mazatra mila manalakapo indry rehefa miditra ao amin'ilay trano indry irery sa indrisy solofo ny tany zay solofo ka de ahoana mila manala kiraro mantsy andry vao miditra efitrano somary maizimaizina izay le izy feno labzy mirehitra be dehibe izay no misy an'ilay ramatoa mirantiranty eo ambony latabany ny baiboly sy le ombotany manga fahita eny amin'ny ara-malagasy reny le ramatoa indray misaron-doatra n'ireny komorianina ireny mampivoaka be ny endriny manjamaso anaovana tsy haiko aloha izy fanandrona taloha fa raha sokajiana ho fanandrony ireny de mba efa moderna kosa aloha de inona ny zavatra nyteneniny fa maninona ho any eny tomitomany ditsoka de ohatrany tsy mitiavaka le izy de lasa mijoa fotsiny ny ranomasoko ditsoka ie so de veriny ny fahazaza kely araka tsy ahalala olona ditsoka sy mitomany tsy maninona zany re ka tsy maninona eny ko maninona mitomany ianao koa inona ho any mampitomany eniny mano tia koa mba tia sikotsikotra ka tsy tiako mahita ny mitomany ohatran'izao ka tsy maninona zany re afa mandeha nataoviny ataonao jereo anie mijery any eny de mangano any be fa misy inona ary ny eny so de mba misy zavatra ferinareo anay ary ka inona rany de davina ho afeninay aminao eo asa so de sanatria hoe isarako ohatra nareo sy dada isaraka ina koa ny antomatonga anao hiteny an'izany tatoato mantsy nareo ohatra niovabe zany reko miadiady matetika samy malomalo kendrika dady zany moa de lasa tsy mitsika itsony ianao koa de efa mandeha fa saina lavitra loatra ka inona raha nahatonga nareo niovabe ohatran'izany mandalo sedra mafimafy fotsiny reny asan'ny dada sy ny fidiram-bola tsika ny amo efa io raha malala io tsy hitatsony izay anaovana azy zay ngamba noatrany hoe mampamalomalo kendrika anay fa tsy hoe inona kory
aza matahotra ianao fa lambana koa ny mary azinay ka faty no isarahany. Naresaka tamin'ny sifinao ihany anga ianao androany? Tena tsy tafaresaka fa nisy fivoriana foana izy dia zarara nandalo tao amin'ny boroko. Sady azoko antoka fa tsy hanaova ninninona ny firesahako aminy. Izay indray ianao ilay manao mangidy tsy andramana io ry Tsy Anto a. manao mangidy tsy andramana izany ary sy lofo a. Izany kosa e. Diso fantatro loatra ny toetrany sy ny eo ampiasanana eo. Ny fomba androahana tsy ampitabataba ny délégué ny mpiasa sy ny inspecteur de travail ary ny anolona azy ny tena hoe mamaky andreo rin'ny alalana izany. Jerenao tsara ie. Dia anaiky mora folan'izany ve ianao e? Ka anao inona nefa ianao e? Atody ady amam-bato? Dia inona izany no eritreretinao atao koa sarika? Mieritreritra ny metram-pialana amin'ny faran'ity taona ity. Fa maninona ianao no metram-pialana e? Tsy aleonao izy no manala dia mba mahazo vola kely. Na dia anampinampina ny ato trano fotsiny aza. Sao dia adinonao raha fa raha ianao no miala dia ianao indray nge no mandoha vola na manao préavis ry Ando e? Tsy te ho ampina ianao, ha? Tsy tena hoe izay fa izay no mahalaza azy e. Tsy te hitanao ny famindrapon'ny mpampiasanao ianao. Tsy te enina anaty alahelo sy atezerana intsony ary sy lofo a. Te handeha ampilaminana e. Tsy te hiferin'aina sy menomenina intsony a. Izany no antony tsy nandehanako tany amin'ny toeram-pitsaboan'ny fiasanay sy ninareo. Satria fantatro fa tsy zarizary ny fitsaboana atolotr'izy ireo ny mpiasa. Indrindra amin'izao toerana misy antsika izao e. Serisaretina madinidinika ihany ny tsara entina any. Vao mihoatra an'izay dia efa aleo tsy makany fa na folo isan-jato ny fitsaboana ilainao no omeny anao na tsy mamenatra azy mihitsy miteny aminao hoe tsy ahafahana manao an'io fitsaboana io ny vola alohan'ny mpampiasanareo aty aminay e. Ka kizy ry Ando a. Inona ary ty? Mampalahelo aky ilay vadiko ry Fara. Marina tototo eto seroa. Atao daholo ty karazana asa rehetra ty. Mba fantatry indray moa fa nifoto amin'ny 3 maraina izy androany mba hanendinay mahoaterina any mpivarotra melohany andehanany miasa. Porofo ny fitiavany andeha veka izany ry Ando e. Tsy navelany manampy azy angeka izahay e. Nefa izy tena efa hitako fariraka mihitsy. Ka tsy te hanao izay avizaka andriaky izy a. Zange efa olomody ry Fara e. Izay indray inona tsony ny olana rareraka ary izy mbola tsy ireo reto adidiny. Adidinareo hoe Tsy ho zakako raha sanatria izy maninona no ny avizanana ry Fara. Lasa na isy antitra tampoka mihitsy ngeka izy ihany. Ara-dalalaka izy izany ry Ando a. Mety tsy marary ny mamiadana amin'ny vantana izahay saingy mizaka ny voka-dratsiny miaraka amindry. Izay no mahatonga amin'ny teny an'ity foana hoe tsy irery anie ndry e. Fa maninona ary ihany tsy tonga dia maty e. Aza miteny izany akika. Tsy zakako ikiny mahita anareo mijaly noho ny amiko a. Aza tia tena ry Ando a. Avelao izay hiala nenina. Nanino ndry tamin'ny dada sy mama no niala nenina fa tsy namela azy ireo narary teo fotsiny. Tena tsy zakako ikiny mahita anareo mijaly sy sahirana. Marina e. Fitsaboana kiny no anaran'ny ataonay fa tsy fijaliana sy fahasahiranana izany a. Sandry ary vena milaza fa tsy mijaly sy sahirana nareo e. Tsy doika amindry no ahatonga avako aty fa hitondra ny reto tambavy reto e. Ary mba hinohy tsara fa ho azavaiko amindry ny fampiasana azy. Ary iny ty mahakivikivy ianao? Tsy voaray tamin'ilay stage ary neny. Tsy manino izany ry Solo fa mitady havandray a. Ka efa zato angambo izay sy venalefako izay fa zara raha telo neny ny atso e. So dia heverinao fianao rery kosa aza no mitady stage? Tena kivy ary neny. Aza kivy izany. Tena tsy hitako intsony izay atao. Ny fotoana ity mandeha ihany. Ny any am-pianarana efa manery mafy nefa izaho ty tsy mety mahita. Tsy maintsy mahita re ianao fa za matahotra. Nefa nerineny ilay stage tsy nahavoarahay teo ka mba nisy vola kely e. Ny vola izany rery manofy tady a. Eny e, indrindra amin'izao. Fantatro anie ny fahasahiranantsika ary neny e. Indrindra moa tatoato. Mandalo an'izany daholo ny ankamaroan'ny tokantrano malagasy re. Tsy mba ho isan'izany kosa ny tokantrano koroneny e. Tsara izany. Ary riko tanteraka aminao. Saingy hijanona ho faniriana ihany izany raha tsy misy hetsika ataonao miaraka aminy. Izany ngery manono mahatonga nay tena nasika taminao tamin'ny resaka fianarana. Tsy misy afa-tsy ny fianarana ihany mantsy no ahafahanao manantsara no avinao. Satria zaly ela. Fa raha vehivavy dia tsy voaterina anao an'izany fa nanambady olona manana fotsiny dia efa milamina ny fiainako sy no aviko e. Loziny dia ambaranao ry manono. Izany e. So ihany ianao fa lehilahy.
tianao ve raha manana n'izany fomba fisainanao zany ny zandrinao vavy a inona kosa morony eny ny olana raha ohatra ka hoe raha tojo-olona manana izy ka tiany sady ti azy a tsy misy ny olana hitaneny amin'izany fa ahoana ozy izy ianao raha ataony tsy zarizary ny fianarany fa iloza mitady lehilahy manambolerany tanàna de fa zavatra hafa ndraiky osa zany roneny a fantatrao rehefa marary ny mamiadana koa ny vadin'ny prime ministre raha vavin'le mpiara-miasa aminay ny mpanampiny zareo dia izy no tantaran'izany taminy vao fantatra hono hoe ho mamiadana le nahazo azy dia tonga dia nandeha tany an-dafo ry zareo efa salama be mihitsy hono izy zao nefa efa tena lasa lavitra koa ny aretina sahirana ihany ho any sahirana eto amin'ity fiainany ity zay indray ianao ry ando izy aloha no miteny aminao fa tsy sahirana ry zareo reny ka tsy hitovy mihitsy ry solofo a na sahirana azy izy tsy hitovy amin'ny fahasahiranantsika mihitsy ny fahasahiranana ka tsy fantatrao azy fiainany ihany mariny zany saingy tadidio fa tsy adala koa ny tolo raha nylaza fa ny vola no ozatry ny fiainany zeny moa jereo fotsiny marary izy a tonga dia makany an-dafy ary na tsy hoany koa azy izy ny profesora mahaindrindreto Madagasikara no manaraka ny fahasalamany nenao olona sady tsy azo antsonona no mila mifoa amin'ny firy maraina ianao raha mba te ho zahanina iresaka aminy zay indray ianao le mitady retom-po zany no izy ko zay asitrana anao no ndeha ho resana fa tsy zany resaka ampandany jiro zany ry ando raha lasa tany an-davy a very solofo dia mety sitrana ihany tsy voatery makany ianao vao sitrana ry ando fa hono aloha mba efa narahanao tsara ve ny fanafodinetiny fara ie de mba manao ahoana ka tsy mbola tena hitako aloha zay fiovana ka avy alao ary aloha hiasa tsara kosa ny fanafody ie ary mba matory amin'izay koa ianao fa sao dia arary eo koa ny efa ranoko mandehala mitsotsotra fa leo io ataoko sy ina leo ataoko fa maimbo amin'reto ny tanandriko tsy maninona re zany manasa tanana avy eo oka ho a ataoko zay indray mbola tsy maintsy hanasany tony ihany nareo rehefa tsy tafatsangana ntsony afa zao aloha avy aloha sasako mbola marary anga ianao io zange marary foany ka izany ane nytenenako amindreo hoe avelao io ataoko dia mandehana makainy leo mitsotra eo mpandrina mijery anareo mitototo ety seroka izy ary fara jereo ngety indri lasa tsy nahavady tena tsony mihitsy zao raha te hanampy anay indri dia mety eza ho ampiana fa zao ataondry zao no tena mampijaly anay mba karakara oki reo fa dia manjanako ireo fa lasa fantatsindry tsara ki fa tsy amela azy ireo rery raha mbola te hanambady aky izy lofo dia avelao izy hanambady fa jereo tsara fotsiny ny zanako sao sanatry ny jary eno ary ndendry mitsotsotra fa aleo io ataoko matahotra ary fara aza mieritreritra an'izany ekia tsy mety angekiny saiko zay zavatra mahafinaritra andrika eritreretina sy atao sa andeho any amoron-dranomasina sika aisa zay volanaovana an'izany mahita ki rehefa mitady indri ihany no mpiteny an'izany ny anaovana ny chimiothérapie azy ty efa nifampitadiavana mihitsiko alamino ary ny saindry fa raha tsy zany dia andeha amaky banky za sy lofo dado fa ono any fa marary iny neny io misy fery ny anaty kibony letsy misy fery ahoana ary dada le tiako letsy misy fery nateraky ny fiterahana aloloatra letsy za zany natonga an'izany mba mangina lesy ry manoa tsy alahy zany natonga an'izany fa zay no tsy nainy ainy dia ahoana zany ry dada efa tsaboana le izy ka sao dia mba misy zavatra hafa akoatran'izany ara fa ferinareo ary dada zavatra vinona letsy zazakely tsony any ary dada ka tsy alala fa misy olana be ato trano ato fa nareo fotsiny tsy tia vaky amiko misy olana be hoana ka jereo me mahiandro manaly nareo telo i dada ineny ary fafara ny volon'ny dada aza moa kely sisa dia fotsy daholo fantatro tsara nefa fa rehefa miasa saina ihany dada vao mia fotsy volo zany ny karazam-panafody atao trano moa dia efa tsy hitako tsony zay ilazana azy pila tapakazo rano vato tsy misy zay tsy hitato tsika moa lasa tena sahirana be mihitsy ny anina androany ohatrany tadiavina androany zany
mba mangina lesy ry manoa efa tsy ampiampy foana droko le sika teo aloha teo azy eny e fa araka zany tenyny dady zany maninona ka tsy ampyampy vola teo aloha fa am'izao ny ka tena sahirana tanteraka tsika am'izao ny tsika ary dada ka nasira azy fampitadiavana mandalo sedra kely fotsiny lesitsika ny fianarany lahy atao tsara fa aza miasa saina am'izany alahy ho ary so de mba tokony hitady asa kosa ary dada hitady asa hoana lesy lahy Solofo azafady fa tena vazina be ahy sambasamba mahita anao ono nasain'ny dokotera anao de fa midina be ho nitosodrahako ka tandremo zany a eny vo saky iantsonao mihitsy koa ary ah io ko fa misy inony tsy hoe misy inona ka fa saika mba anytany torevitra avy aminao fotsiny ahy hitanao ihany fa efa tsy de milamina tsara tsony ny sainy andoko indrindra rehefa ny zanany resahany zay dray inona ary no azoko anampinanao e ka izao ry fara ohatrany efa mahatsikaritra zavatra ho a manoa za koa vo saika hiresaka aminao an'izany ka inona ny tokony atao rany hevitrao ary ka za ohatra mbola tsy te hitsotra amin'ny marina mahatahotra sao de sanatria tsy zakanko za aloha mahita fa tokony ho ampahafantarina ny zava-misy any izy day e marina fa mafy saingy mila miomana ohatra antsika koa nery zareo e indrindra fa imanoa sady efa lehibe ne izy iny Solofo e de ono amin'ny fomba hoana ny lazana aminy fa efa miandro fahafatesana sisa nyreniny ka tsy ohatran'izany kosa aloha ny fomba ilazana azy e ka na amin'ny fomba hoana na amin'ny fomba hoana ny ilazanao azy ry fara de izay foana ny dika ny zavatra ho teneninao azy kosa marina zany saingy aleo eritreretina tsara ny zavatra ho lazaina azy e ary aleo ianao na isika sianao irery no miresaka aminy eny ary mandeana amin'izay ianao mandefa sao de taro eo ndraiky oay marina zany rariva fa misinna ary dada manahoana aloha fafary manahoana lahy fa misinna ho to hafahafa zany moa tsy nendrikareo zao lesy ry manoa misy zavatra mba tiana menada horesana amin'ny lahy letsy eny ary efa io raha mahita io fa marary moa nyreniny lako fa fantatra ihany any tena antony na tonga an'le firy dia ahoana inona ondry dada ka ho mamiadany vozony tranonjaza hono letsy ho mamiadana dia ahoana zany ry dada ka ngamo hoe de ahoana lesy fa de mitsabo aloha tsikako de eny efa fitsaboana mifanaraka amin'ny eo aretiny io zany io arahany io zao za ma tsy oatra ny mahita azy miareraka zany ka efa mifanaraka amin'izany ny fitsaboana rahany saingy fa nisinna ndray ry dada ohatray to ilozanareo mifampijery fotsiny zao saingy efa mianaka amin'ny vatan'ilay aretina ary manoa de ahoana ry fafara efa tsy misy na ininona azo atao intsony akoatrany hoe mampitony ny fanaitainany indrindra oriana kely eo ahoana tsara zany ndray marina tsy marina zany tsy marina zany asa manao an'izao moa ianao ry manoa miala nenina foana sika fa tsy hijery azy eo fotsiny mila mahery sika ho azy efa mafy ny entiny sao de misy zavatra ilain'iny aloha angainao tsy manao stage tsy miasa le sefinay miterinandro ty de tsy niakatra aloha sao de mba ho voasazy amin'izany ianao ry manoa ka raha tsy any am-pianarana ary n'iny ka hoe voasazy ansako aza matahotra n'iny fa tsy manaonao foana zany ahy tandremo tsara fotsiny ny asa ry manoa na de hoe stage aza mikoty any amin'ny CV anao daholo inge ireny efa manao zay mety ary n'iny fa aza matahotra ianao tsara zany ataovy ao an-tsainao foana fa fifaliana ho anay ny mahita anareo tafita ka tsy maintsy tanteraka re zany ry niny de izao ny zandrinao tsy hitoky amin'ny tarehy amam-bika fa amin'ny fianarana sy ny asa efa miasa izy fa hafa foana zany vehivavy miasa zany na de kely aza ny karamaresiny aza matahotra re ry niny fa tsy ho zokom-bomanga tsy maintsy ho faty ary manoa ary tsy ho ela tsony tsy marina ho azy zany ry niny efa mitsabo tiana ne ianao zao
ny fiazonana ny haiko sy fanalana fanaintainana fotsiny sisy ireo fanafody ireo ro manofa tsy misy masitrana tsony a efa reko mekely andro manalina koa ingeny haiko neny aza miteny an'izany moa fantatro fa tsy mora ho antsika rehetra indrindra ho anareo niatrika amin'ny zavatra iseho atoato saingy mila mahay manaiky fotsiny nareo zany mila mahay manaiky nareo hoe zay ny fitantanan'Andriamanitra ary aza mangano any ohatran'io moa ianao fa mampitritra ny foko ka tsy mety manaiky ny saiko roneny tsy tiako eritretina akory zany fiainana tsy misy anao zany na ho ela na ho aingana angery manoa tsy maintsy andeha ny rainao ifara fa tsy zao aloha nahoana ny renin'ny olona sasany no mahita ny zanaky ny zanany ka nanahoana gaga be mihitsy ara ny sefinao sady hitako nalahelo izy mahay me tsara vela tsy be inoko raha ireny kosa aloha natao hoe fiatsaram-bela tsy de tena mahay izy ka tena nalahelo mantsy ny fahitako azy ry ando tsy fantatra ho marina ry solofo de ahoana ozy izy ka tsy afaka mamaly eo eo ony izy fa tsy maintsy resaka amin'ny talemy andraikitra ny maha olona ao aminareo aloko de tsy maintsy ampandalovina any amin'ny toeram-pitsaboana miany fahasalamana ao aminareo ihany koa hono ny taratasy ny dokotera nanaraka anao rehetra zany nga moa tsy efa nentanao daholo ka eny efa za mihitsy no mila manatitra azy ihany ko zay indray le tsy te hisahirana de ahoana de nanotanotany momba anao teo izy de zaiko ohatrany hoe mba misy rara iny an'izany ery ory ando tena mbola tsy afaka mihitsy ve ny fonao adinonao nga ny fanalikiana nataon'iny tamiko iny nge ny saikana afaka no zanako vavy tokony io tamin'izany tondra voka azy ando mba mamela ny elony tsy mahasoa anao ne nitahilo olom-po ohatran'izany kosa tsy te tsara vela tsy ary solofo tena mbola tsy madio aminy ny foko manontolo amboary reny fonao ry ando tadio fa ianao io koa ny ka mila famela-keloko ao fa ezaka ary efa ny sakafo fe ianao io ary aloka otray oka aloha fa mbola tsy te hinana mihitsy allo nanao ahoana mila miditra hopitaly zao de zao hono izy fa mila raha maso akaiky ka andraso fa iresaka amin'ny sefo koa de amonjy anao any sa ahoana ny atao tsy aleo ve ianao mba makahitana any an-trano marina zany aleo ary zay no ataoko de ahoana nefa ny sakafonareo ka mividy sakafo masaka ty aloha zay ka ampy an'izany ve nefa ny volany aminao ka misy ahafahana manao an'izay aloha ty eny ary antsoika ianao raha vao mahazo hevitra zay ka manao ahoana ny saran'ny hevitra kosa nefa aloha tena tsy zaka ry solofo le hevitra mitokana eny fahazokazoko ihany aloha lafo be daholo koa le fanafodina sain'ny dokotera mividiana fa raha zany mety afaka mba hoe nikipina ihany le hevitra mitokana de manao ahoana nefa izy ao izy mihitsy ary ny tonga de niteny tamiko hoe aleo any amin'ny hevitra tsy andoavam-bolako ary ahoana nefa mifahitanao amin'ny toe-pahasalamany ka efa nahazoazo aina izy raha vao nahazo le sérome tsara kosa zany ko inona avy le zavatra tokony entiko avy an-trano ary akoatran'ny akanjony sy ny sisy mitondra ianao savony manitra de le rose haingitrano le nomeko azy tamin'ny fetiny reny iny tena mahery be masy ny fofona ato amin'ny efitra idirantsika fahoana ary dada lafo be mihitsy nga ny efitra mitokana mba hoe olona roa farafaratsy nao anatiny ka efatra lisan'andro le izy fa zay mitambatambatra no tsy zaka ny vidy ny fanafody mbola manginy fotsiny angely ty tena mampalahelo any mijery amin'iny eo amin'ny efitrano io ka amin'izay ohatran'ireny olona efa ho faty reny dolo no manodidina azy le eo ao-tongony io ve tsy efa ora sisa no isaina efa tsy avy totsonyiko ho mamiadanindra ony no ohatrany hoe mahazonyiko na ineny aza ve tsy sepotra matory ao elara mandalo no mandry fa tena mahery be le fofonao fa rehefa mijanonao 5 minitra fotsiny lahy de efa tsy maninona tsony ndraiky ty
mahatsiaro teny ho tena tsy misy ilana azy ary dada. Ohatray. Tsy hitako ny izy hanampiana anareo e. Zao ihany ro manoa te zao tsara ny zandriny lahy. Zany ny tena fanampiana goavana andrasanay amin'lahy. Ary ao maso tsara ny fianarany de amboary tsikelikely lesy ny saina naiky ny zava-misy fa tena tsy misy fanafana tsy mihitsy ve ny eny io ry dada. Manoa izay aloha ny nambarany dokotera letsy dia ahoana nefa aloha ny hevitra dada ka ohatry ny ao an-tsain'lahy ihany ko tsy manaiky ny saiko. Zany na tonga nitondra azy tany amin'izay olona rehetra reko fa manasitrana letsy de tena tsy nisy nandaitra daholo ve reny ka raha ny hitako aloha de tena tsy nisy fiatraikany fa fanadalana saim-bahoaka sy fangalaram-bola akoraka fotsiny lesy no atao amin'ireny dia ahoana re zany ry dady de miandro fotsiny zany tsika miala nenina lesy tsika miala nenina sady manao izay mety rehetra mba ampiainana ny fanaintainany aroa maninona moa tsika ry dada raha mandeha mivavaka any amin'ireny fiangonana malaza mahavita fahagagany reny de aiza teny misy an'izany arina ho antony tikekely be dehibe entinao tony tikehana sakafo tonika tikehana sakafo rehefa mitondra ny tony eo amin'ny kantina de mba arivo sisa anao aloha isaky ny variko ay mba misy an'izany ato mbola misy tsy mahita angezany arivo ariary zany ry solofo zany kosa aloha fa matetika ny olona tsy mahita an'izany nefa tsy misy afaka manaritra sakafo de tsy tafiditra hopitaly akory tsy hitako mihitsy ho azy maha hopitaly mpanjakana ny tony ka izy miankina amin'ny fanjakanako za zany mahita fa zany hopitaly mpanjakana zany tokony natao an'ny daholo be mba misy an'izany kosa nery ihany de ity hevitra misy atsika ity zao maimaim-poana maimaim-poana fa tsy dronge ty izy ny loko mipoaka ny kidoro rovitra ny fandriana zarara fandriana ny fisiny marary ato indray no manaingo an'ity hefitrano ity jereny ve ty fandriana eto tongotro ity vao maty le raha matoa teo mahatsy ravina naleko indray aza nijery azy teo toy izay io fandriana io fotsiny mba hafandray zany fijerinao zany ry antoka mba efa hitanao ve nefa reo efitra natokana ho an'ny olona tokana na vitsivitsy marina aloha fa tsy tena tsara be ohatry ny any amin'ny privé kanefa azo efina lavitra noho izao tsy mitovy kosa tsy mitovy kosa ny tolotra omenany olona mandovola sy ny tsy mandovola ry ando ka hitanao amin'izany ka izay arako ny dokotera mitsidika ato ohatry reny tereny reny tena kizitina be tsy misy enana mihitsy ao ianto zany ve tabatapainao tranonireny zazakely reny nefa ny tsy nanao afa-tsy niezaka ny nampisotro rano azy tsy mena tsy nizy ry fara za koa raha natsikaritra fa niakizitiny izy tato ato zay mety tena misy marary azy angamba ny anatiny ihany tsy misy mandahana zany anery solofo fa mba tokony nieritreritra ihany izy tsy vitany manala baraka ny zavatra ataony fa sady mandreraka arona ry fara so de tokony mba ody marina aloha ianao angah ianao tsy miasa tsy miasa tsony any manomboka androany fa ahoana tsy mety tsony tamin'ny mpampiasako le za manapatapaka foany ity ry fara fa ngatsy fantany hoe marary efa ho faty ny vadinao fantany tsara fa tsy mbola afaka manao asa sokonry zareo dray de ahoana zany ry soloha tsy maninona re zany tady asa afindray ako inaramoana ataontsika eo ahoana moa ny fomba hitadiavanao asa amin'izao manao asa tena ve ry fara manao asa tena eno tsy fanafody fotsiny ene no antony ialany volantsika ry solofo mbola ao ny saram-pianaran'izy da ny jiro sy rano ny sakafo sy ny sisa fantatro zany ry fara ary nitiny aloha anao fa azo mangano anoatran'io nasaina ny safidy na hiasa ara-dalàna izay fantatro tsara fa tsy ety amintsika satria zara raha afaka ny ho aty aho hikarakara-mbadiko ny safidy ny eo anila mivadiko kosa indrindra amin'izao fotoana fosisa iainan'izao niala tamin'ny mpilaminana ary nisitraka ny zoako araky ny fanaranay kosa aloha tsy hitako izay tenenina aminao ry solofo fara ka inona moa ny tokony ho teneninao fa fotsiny ranomasinao de andao hiverina any ambony fa so de mitabatabo indray ny andotsika ary sy finaritra tsy afaka miditra ty zerniny fa ahoana ka
ka tsy azo idiran'ny ankizy latsaky ny 13 taona anie aty e. dia tsy ahitan-janako tsony azy zany ataovy aloha izay asalahamany eny e. Vao mihatsara fotsiny neny a dia midina makany amintsika. Izy koa ne mba te ahitany eny e. fantatrao tsara fa tsy hivoaka velona ato amin'ity hopitaly ity ary manoa. Tsy tsikaritrao fa ray sisany velona amin'ireo olona niaraka tamiko tato. Aza miteny mafy aloha neny fa tsy misy izay tsy mijery aty amintsika eny olon-dreny. Dia maninona nefa e? Za nge tsy manao afa-tsy milaza ny marina e. Eno fa mba mitenena moramora ary. Aza feranao amin'izay tiako atao ary manoa. Tsy fantatrao izany hoe ho faty sy hamoy zanaka vavy tsy tonga fotoana izany akory. Neny mbola kely loatra nge iny zanako iny ry manoa e. Fantatro izany ry neny dia tsy ahita azy tsony ve za? Oko izay e. Mbola ahita azy foana re ianao e. Manana finoana. Fa lasay za raha lineninay matanja saina sy papahery anay foana iny. Reraka ary manoa. Reraka ny fanafody sy ny sisa ny vatako sy ny vavoniko nefa tsy mitony akory ny fanaintainana mahazo ahy. Tapitra amin'ny famaofa ao ato-dohako ny zavatra rehetra. Ny tahotra, ny alahelo, ny atezerana. Eny azoko an-tsaina ny izany ry neny. Izany aloha no mahatonga anay miteny hoe aza mandefa saina lavitra. Izany rehetrarehetra izany mahatonga ny neny ho reraka. Mifona ary manoa. Teneno an'izany dada sy fara. Efa taitra nga ianao? Fa ahoana? Isakafo. Noana nga ianao? Misy zavatra ilainao? Iando misy zavatra tianao resahana ary ve? Solofo efa vonona ve ianao? Iando vonona amin'inona e? Amin'ny aina tsy misy miaraka amin'izy da. Tsy mieritreritra an'izany aka. Mandainga ianao. Tsy manam-potoana eritreretana an'izany ary Iando Hanambady ve ianao renan'ny hafateza? Iando efa miteny aminao fa tsy manam-potoana eritreretana an'izany ho nga moa izany mila eritreretina be. Mamaly fotsiny ianao hoe enina tsy? Tsy. Mandainga ianao. Iando izay indray vao mba nahitanao mitsika. Ka ianao tsy na mandaingako. Ka asainao mamaly zao dia zao dia mivaly teny tianao ireny omeko anaoko. Za koa tsy te hahita olana ane. Aza matahotra ianao fa efa tsy vitako tsony mamono anao. Ary ino ty mampangano anao? Misy olana nga? Fa misy inona ary? Ty mitaratasina rehefa mifinaritra ho an'ireny. Ao e, ao vakiako ary. Bonjour ny tinay be. Andray. Efa salama tsara ve neny? Hany tsara daholo ny fanafody omeny dokotera neny dia amin'izay neny sitrana dia mody aty an-trano amin'izay. Sady ny tranontsika ato efa madio be mihitsy. Efa brosina sy manofoana. Zay fa andeha hianatra. Za efa mianatra tsara ny ampianarana. Bizo be neny tinay be hoy finaritra. Okizay rehetra fara. Aza mitomany ohatr'izao fa vao maika Iando anahirana eo raha mahitanao ohatran'izao eo Fa maninona ary le fiainana no miangatra ohatran'izao e? Fara. Izao reny anjarantsika fa amboary aloha ny sainy. Mbola manantena niverena ny reniny foana ne iny zaza iny solofo e. Fantatro izany fantatro mihitsy izany. Everinao koa moa fa tsy mafy amiko angany ny mody any an-trano rehefa ao izy. Vao mahita azy dia manantena ny hitany reniny ao aorianako indray. Fa tsy misy hevitra hafa mihitsy ve mba hampiakarana azy aty amin'ny reniny ety e? Ka ny hevitra ve moa tsy sisy ihany fa izy mihitsy neny tsy tiako ahita ny reniny ohatran'io fary. Efa tolana amin'ny fimoditra ane sisa le reniny. Aiko na izy ara tsy ahafantatra azy intsony dia tsy ahita ny reniny velona intsony ve zany izy hoy ianao? Tsy andraso aloha namboatra ny sainy finaritra zay vao hoentsika ty izy. Eny ary. Ka ianao aloha no hiditra sa izaho e. Reto tamin'ireny mantsy ny dokotera mpanao vizitiko. Ary aiza ho afary. To tsy nandalondalo mihitsy izy maly sy androany. Ka voansedy be mihitsy izy ihany dia tsy tia mindra aminao kosako. Azafady solofo Iando azafady amin'inona e? Azafady amin'ny fahasahiranana terako. Iando
inona raha ny antony angatahanao azafady amin'izany tsy misy maniry ny arary anie sa ianao no nanao izay amparary anao arika angambany ohatra ny mahavoan'io mamiadany vozon'ny tranonjaza hono ny fiterahana lolotrako eny e mety marina anie izany fa raha fantatra mialoha ve izany tsy efa mba nanara-maso ny fahasalamana ao ianao kosa e ka raha nisy ny enti-manana na hahafahana nanao an'izany na nisy na tsy misy ry ando raha nisy azo atao isoana an'izao ve tsy efa nataontsika kosa e tsy haiko e ny tsy fampin'ny fahalalana mahakasika ny tokony atao isoana ny mamiadina ny tena hitako olana eto amintsika ry ando mino aho fa efa ela ianao ny nanara-maso ny fahasalamanao raha fantatrao zany na nisy na tsy nisy ny vola antoroy tsara ny tokony ataony izanako vavy eo ry solofo asefy meno tsara ny vatana izy vo mandre fivitosana izy na zavatra hafahafa dia asefy miteny aminao na mifara aza matahotra ianao fa efa nandray lesona ry ando solofo ahoana e inona ny zava-misy aoriana ny fahafatesana ry ando ianao ve mbola mino ry ando ie fa ahoana mino ary fa misy ny paradisy dia ahoana ho izy nahita ny finaritra ary dada tena hitako ny fangaro tao anatin'le sy ny alahelo sy ny hafaliana ary manoa zany ve ary finaritra nefa ny hitako miahoatra kely izy vo niditra tao amin'le efitrako noho le fofona le fofona aloha teo ihany fa le reniny ova be ny tena hitako nampiahoatra azy letsy dia ahoana inona ny resahan'izy roa na ny tanin'ny fianarany sy ny fahasalamany namany teo fotsiny izy mianaka dia ahoana ny navaly ny finaritra nefa ny zara raha ny sokatra ny vavanko fa naninona koa nefa laniny tsy niditra taniko sazy tena tsy te hanatrika ny fiaonan'izy mianaka ary dada azoko tsara dia ahoana nefa osy tamin'ny finaritra hoe andeha amin'izay nyetomany be indray nyreninareko zany ve ka tsy gaga finaritra nga hoe gaga fa mitomany teo koa iziko norokoroandreninareo ohatra nyrenininy reny izy vo navelany nandeha mety maninona letsy ka mety efa nanao veloma farany anjanany angamby izy sa ahono zay naka fa maninona ary sika ary dada no ampitondrain'andriamanitra ny mafy ohatran'izao oza miteny an'izany letsy indraindray koa lesy tsy takatsy ny saitsika ny fitantanany mihinanao e zao ry fara kely sisy ie fantatra kely sisa ihany dia tsy ho namantsika tsony aza matahotra anao fa tsy hitomany akory efa ela noho ny vonina hiatrika an'izao fotoana izao ary aza mangano anoatra an'izao ianao fa isika anie no herin'izy menadahy andao izay tsika mody ry fara dia ahoana ny fanafodiny ka hosolon'ny dokotera zavatra fa hono ny siroma raha ohatra ka ody anie tsika dia rovina ianao no mieritrehitra ny ody rapitso dia rapitso ihany tiako izay hita ny trano kelinay sy finaritra farany kosa marina ny ianao afaka mifindrany aminareo raha ohatra ka ie tena hevitra mety izany ry fara ary iny ny tia mahalasa sainanao marary ny haiko mieritreritra fa ho faty noho ny tsy fananako vola le vadiko sy amerany telo mianaka kely hokamboty sy manano tena sahao inona ary ty ka izany ko ianao nga mihevitra fa nananam-bola azy ianao dia nahasitrana azy efa nianaka nanerana ny vatana ny ilay aretina ry solofo aza manamelo tena amin'izany zavatra tsy afaka novaina izany ianao hoe raha nanam-bola ary fara mety efa voatily mialoha eo aretin'io satria tsy voatery niandry ny sitrapon'ny mpitsabo sy ny fiasany kosa izy aza manamelo tena amin'izany ho ianao efa nanao zay nety ianao dia izay nataova-tsainy ireo zanakareo ireo jerena eny mila mahery ho azy ireo ianao tadio fa manomboka eto dia sady hitazona ny toeran'ny ray ianao no hitazona ny toeran'ny reny indrindra ho an'ny finaritra marina fa eo foana saingy hafa foana ianao satria ianao ny rainy misaotra betsaka rery fara marina fa olona iraha mana ny ando fa azona natao tsara nefa namela azy ho ady tokoa irery fa nanino ny dada ny nody ka anomana ny fidinindreninareo ako fa ahoana ry dada aleo lesy izy mody fa mety ahatsaratsara azy ny ato tsy azoko mihitsy dia ahoana ny fanafodiny toy izy anaty atrano letsy ka manahoana nefa izy ao lesy
mbola reraka ka tsy any amin'ny hopitaly very dada ny mahatsara azy raha mbola riraka izy any mba akaiky sy mora azo ny dokotera raha sanatria misy ilana azy ireo aleo le tsy izy mody fa itsika ny ilainy fa tsy ny dokotera tsy adala ny hery dada ny hopitaly tsy mbola namoaka azy aza be didole tsy adala koa nanapa-kevitra ny ampody azy ety an-trano fa maninona moa ny tokony ianao rery no anapa-kevitra amin'izany aza mianan-kendreo alale kavalio ahy maninona moa no ianao rery no mandray izany fanapa-kevitra zany ka satria za lesy mivadiny ay maninona raha tsorona fotsiny hoe leonareo mikarakara azy aza manao an'izay atezitra ala raha leo nikarakara azy efa ela no tsy hitanareo tsony so de adino lara ry manofa efa nafokatra amin'ny asako mba hikarakarako azy fantatra lava fa zara raha matory isaky ny alina mieritreritra ny fomba andrindrana ny vola kely eo ampelantanana sy ny anampianan'izany mba hahafahana mandony ny filana rehetra amin'ny hopitaly sy ny filantsika impiry nefa no nitaraina tamin'lary impiry ampeo aletsy aloha namboatra n'ity varavarakely ity fa ity nefa nampimemenina azy hatramin'izay aingan'lahy ahoana mety tsara ny fandrinanao ie resy finaritra ka rehefa aveo izy vao tonga eo fa mbola lasa mianatra fa mifiry zao amin'ny dimy latsaka fahatelo nitro ary vitanao tsara kosa ty varavarakely tiako ka ahoana ny fahitanao azy mety ve zao aloha mety tsara mihitsy zay sy manoa angeny nanamboatra an'io ay mba tsy fantatro moa fa efa lehibe mihitsy anie izy iny ie ohatra nitako ny matitra tampoka mihitsy izy hatramin'izay narariko zayko zay kosa aloha manamafy ny maizy azy daholo zany rehetra zany ry andoa engane bitsaka angery sy lofo ny zaza tsy mahazaka sedra de mivary lavo mba araka ao marina ve ny ataony izy iny any ambadika any nitsoroko aminao aloha fa tena nakiniko tamin'ny tanteraka ny trano sy finaritra ary no momba azy da mihitsy tamintsika tany amin'ny hopitaly reny zany tena tsy afa nanoatra ny ary ando nianatra fotsiny no nataoko be debeko azoko ka mino aloha ry ando fa matoa hatreto tsy nandre nininina de na izy mahay manafina na tsy misy tokony ahina kosa mbola masika be amin'ny fona ve ianao fa ahoana kosa ry ando tsy sokatra aminao mihitsy izy raha mbola masika amin'ny fona ianao aza matahotra reranao fa iezaka de loza ny tokantrano kelinay ry fara ok'izay solofo aleo izy andefa efa nijaly loatra aiza ve ry farako herinandro fotsiny mba nijanona ny tato an-trano zaranao azy izy mba naharitra herinandro tsoroka aminao fa efa tsy no everiko ho toto sabotsy aladitsony azy izy tena ratsy le oma miadana ka tena ratsy aloha heritaona ohatran'izao nery faraka mbola tsy ninohony arary mafy akory izy zay anery solofo ny tena orana amin'ilay aretina tsy misy fambaramazava raha tsy efa miombo tanteraka le izy je tsy fantatra indrindra ho an'olona ohatra atsika inona ny tianao tenenina amin'ilay hoe ohatra atsika ry fara itsika le hoe olona manana fari-piainana tonony tsy hitambony tsy hitambany te hitsabo ianao ary mitsabo saingy misy fetrany ihany fa efa mividinao zany mahatonga le hoe miamafy arakaraky ny amafy ny aretina ny fahasairananao ry fara anga kosa moa tsy sahirana daholo ny olona manana marary rehetra ka samy sahirana fa tsy mitovy ny tahany sy ny antony izay kosa aloha raha mahantra ianao de mahasahirana daholo ny zavatra rehetra hatramin'ny bitika indrindra eny fa na de ividianana seroma fotsiny aza ny an'ny olona ohatra atsika amin'ny voalohany mety araka ihany fa vao manomboka mitombony ny filana de lasa manahirana amin'izay ny vola ny any manana indray mety ny fiandrasana ny marary sy ny aditsaina teraky ny alahelo ny tahotra sy ny tebiteby ihany no mety hoe manahirana azy ireo ka fomba fijerin'olona mpitazana fotsiny zany ianao zany fara marina fa fomba fijery ivelany fotsiny zany saingy azoko antoka kosa fa tsy mifanalavitra amin'izany ny zava-misy mariny tsy manaiky ary ve ianao fa mba niena ny aditsainao raha nisy ny vola izay kosa aloha izany kosa aloha ka fa soa ihany aloha fa nentinao nody izy tsy tiako eritreretina akory ny fahasairanantsika raha ohatra ka tany amin'ny hopitaly izy ny lasa tsy de tena zay loatra no antony nitondrako azy nody ry fara efa fantatro ka dado ahoana letsy mifona ary dada mifona amin'inona letsy alary mano mifona ary dada tamin'ny vava tsy ambana navoakako tamin'le nenody iny tsy misy fona ny lahy letsy zany fantatro fa fitiavana ny baiko any lananao an'ireny vava reny tsara fotsiny rehefa tonga sainy lahy misaotra ary dada vahoana ary dada
efa manahoana ianao zao ka mbola tsy tena afabizana loatra litsy dada koa ne mbola oatra miritoditiny eto seroa ihany ka tsy maintsy mitady asa ny litsy eny marina zany fa maninona nefa aloha raha mba makaina kely tady dio ny ery dada fa ho sahirana lavitra anao izao tsika raha ohatra ka sanatry marary eo ianao sady zany ery dada efa mba miasa efa afaka mandray anjara kely amin'ny ato an-trano na dia hoe ny sakafontsika fotsiny ihany aza olo tiry manoa efa miasa izy de manao iny ny laka eny efa miasa zao nyraisin'le orinasa nanaovako stazy tsara kosa le izy zany fa ahoana ny fianaranao sy ny boky koa sarika aza matahotra ianao ry dada fa tsy maintsy vitako ny boky sy ny fianarako tsy vita an'izay ihany koa fa ezaka anatsara no avika araky ny afatry ny iny misaotra letsy ry manoa finaritra sisa ny tena didibe miandry amako nge atsika hoe ry dada fa tsy ny dada rery azafady letsy atsika marina fa hoana aloha sao de nona aloha dada tsy zany mantsy fa misy pijany etoko ao ay de efa aseho an'lahy mihitsy fa miasa ialahy renareo teo ilay tantara mitondra ny lohateny hoe ady amin'ny fahafatesana nosoratan'ny marina toindravo novelomin'ny rakoto faly anjariliva oly nandray feo sy hinana ntondosa tovy razana mamonjy sy olo soa